Any amin'ny taona 23 sy 2000 ho vita vaksiny 50 isan-jaton'ny vahoaka malagasy hoy ny profesora Anjandrinarso filoha-hevitry ny Akademia de Medicina eto Madagasikara. Fanadihadiana iarahantsika amin'ny namana Vola Ravoavy. Any amin'ny 23 sy 2000 ho tratran'ny Madagasikara ny fiarovana iraisana na immunité collective amin'ny valanaretsina COVID-19 raha nambaran'ny filoha-hevitry ny Akademia de Medicina ny profesora Anjandrinarso. Any amin'io 23 sy 2000 mantsy vao tratra ny tanjona 50 isan-jaton'ny malagasy no mahazony vaksiny adina amin'ny COVID-19. Ny immunité collective ny fanjakana zany araka ny lazainy misy ny fahasalamana dia ny hoe vaccination ciblée zany hoe olona efa vidina zany miverina azy rehefa anjaina zany hoe plan national de déploiement de vaccination eto Madagasikara zay natao ministeran'ny fahasalamana dia ny amin'izao fase voalohany zao ny telo amin'ny 3% zany a ny vahoaka malagasy ireo zany hoe tokony hotovolorendritry ireo zany araka nylazay tao dia voalaha zao a ny mpitsabo ny professionnel de santé zany a zany hoe amin'ny centre de mpitsabo ny coronavirus docteur ny infirmier ny mpiandro docteur interne ireny zay zavatra hoe mikarakara koa zany no anisany zany ny mpitandro filaminana zay mikarakara ny ireo olona zay vony coronavirus ary ireo olona mihoatra ny fitopolo taona ny olona zay marefo araka n'izayny zareoreo zany nisany hoe 3% ao anatin'zay zay no fitahitsana ao anatin'ny fase voalohany zany aoriana zay ndray zany zay vao mandeha le hoe 14% fase faharoa io zany a zany hoe le olona zay reo any zany fa ny tsy mitena karakara ny coronavirus fa nisan'izay sady any koa dia faran'izany a le troisième phase efa misy an'ilay 33% zay zany feno hoe 50 isan-jato eo zany a ny tokony vita zany araka nyfivendrareo alohan'ny da taona 2020 teo amby everina fa zay aloha ny hoe mety ilayntsika zany ary mety hoe mba hiarovana ny malagasy atsy tokony ilay aretana ka everina fa raha vita moa zay efa zava-dehibe ho an'ny malagasy le zay satria rehefa misy votsika mianaka vitan'la vaksiny any dia ao amitsara tokoa ilay fiarovana. Maloana ny fisian'ny variant samihafa amin'ny coronavirus raha ny fantatra dia ho apetraka eto Madagasikara ny ifitoerana hijery akaiky ny fivoaran'izany Antananarivo ary Fianarantsoa no ametrahan'ny zanatra ny fandaranasa apetraka ny fanjakana.